Bijouterie Santia, mi vite vous la mène, Manuel Chano, mi logité. Préparer un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix. Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Nadi ou Citron Jason Vovau. Vous savez, Miss Anja vous armakiran. Artri plaction Yan Q, hein? Flair, stylo pour tous. Manoura Chassar, Nerakamni stylo Flair, stylo JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tchin tchin, tchin tchin, tchin tchin, y'a la cam le JT. Tchin tchin, Telma, Safid que numéro 1 Malagas, Manoul Tchawanaou. Alatsanany fa roa ny volana oktobra tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao ary mitondra ny arahaba ho anao izay manaraka anay eto amin'ny Dreamina indreto ny lohatenintsika. Mivoaka ny didy ho anana lamanga rarana ny fanaovana famadiana ary tsy misy intsony ny fahazondalana mivoaka avy any anivo ny prefektura ny tanànana Antananarivo. Efa nisokatra ary nandeha avokoa ireo raharaham-pitsarana voafaritra tamin'ity androanyity teny amin'ny lapany fitsarana nosy. Niakatra 20 ariary ny vidisoloka tamin'ity fiandohan'ny volana oktobra ity. Any ivelan'ny olona 50 no maty hatreto izany vaovao ofisialy, 200 kosa no maratra taorian'ny fitifirana nitranga nandritra ny fampisehoana iray tao Las Vegas niary ny alahady fo alatsinainy. Ankafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy niarahako aminao atao anatin'ny logité, asainay ampanajana ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Iaraka amin'ny Francis Turbo isika ao anatin'ny tapany faharoa ary jery zanam-pandarana maro samihafa toy ny hoianao sy ny idesport. Zao kosa alohany dia hiara nolotra aminao ny actus ny alaune ny tenako sy Pierdine Razafindramanana. Ny aretina peste sy ny fiatrehana izany no tena ho jerentsika ao anatin'ity laona ity. Mialohan'izay nefa dia tsara mampafantatra anao a fa ny sabotsy teo no ny farana ny fifaninanana pazapa boys and girl izay lasa ny Paty Andreas. Ie, lasa ny Paty Andrea tokoa ny mpandresy tamin'ny pazapa boys and girls izay notanterahana ny sabotsy lasa teo. Anisany nampiavaka ity andiany ity ny loka nozaraina raha ny fanadiadiana nataony Rinandriamalala sy Zorandriantsalama. Ny batera fandresena tamin'ny fifaninanana pazapa boys and girls sy Paty Andreas avy any amin'ny faritra Tsirabe. Teo amin'ny nota dia amin'ny mpitsara ny nandavona ny Eljo, na izany azy samy milaza ho afa-po tamin'ny vokatra izy nanata indrindra tamin'ny fanomezana avy amin'ny Dreamina. Efa revoka hatramin'ny mbola kely ilay izy dia tsy maintsy ho tanterahako satria je suis faite pour ça. Les voyages, les fanovana, les pire. Anisany nanamarika sy nampiavaka ny pazapa ihany koa ny fanohanana ny mpandray anjara ho tonga mpihira matianina. Mifaly be longa za tamin'ilay izy satria le lalao koa ilay izy dia tsy maintsy misy voalohany, tsy maintsy misy faharoa. Dia le tena tsara amin'ilay loka angamba satria za mihetrehitra anao karriera amin'ilay mozika dia le fanohanana avy amin'ny pazapa le amin'ny resaka karriera zany. Ho an'ny filoha taloha jeneralin'ny Dreamina nataon'izy ireo hifandraika amin'ny lalao tanteraka ny lokany mena ary nomezana hiavaka amin'izay efa nisy. Nefa ny loka tamin'ity izany dia novaina mihitsiny. Natao mifandraika tsara amin'ny mampazapahana azy, fifaninanan-kira ilay izy amoahana sitara vaovao. Dia rehefa misy mpandresy ao izao Paty Andreas dia atosika izy mba ho lasa sitara. Izay ny anton'ilay 20 milion ariary voalohany meny Dreamina anamboarana rehetra rehetra, studio, clip, matraquage, spectacle,
izay zavatra ilaina. Ankoatra ny loka amin'ny fandrosiana ny ankizy, misy ihany koa ny fandehanana miazo any Hong Kong, Chine ary Maurice. Izany dia entina natao ampialavoly sy ahafantarana ny Paty Andreas ny talentan'ireo mpanakanto vahiny. Dia le voyage amina firenena telo, amin'ny 2 novembre zareo miainga mandeha Hong Kong. 4 novembre izy nijery spectacle ny Ed Sheeran any Hong Kong. 5 izy any amin'ny Disneyland, miala voly Disneyland Hong Kong. Dia any amin'ny Madame Tussauds izy avy eo mbola mandalo Avenue des Stars, miala voly mihitsy izy zany ohatra hoe vacances. Vite izay dia miakatra any Chine izy mankany amin'ny Chimelong Park. Parka ngeza be mety ray roa andro izy mitety anio Chimelong Water Park resaka rano fotsiny fialamboly mihitsy tena parka ngeda be. Dia Chimelong Safari Park ijerevana biby, dauphin, panda, pingouin ohatr'izany. Tena hoe voyage de rêve mihitsy no mendrimina rehefa mody izy janona kely ao Maurice afaka amin'ny visite kely zay izy vao mody atao Madagasikara. Mbola ho arahantsika amin'ny endri ny feno dia feno ny famitinana iny mpazapa izay narahantsika tamin'ny sabotsy iny ao anatin'ny zanam-pandarana ako ny talata izao, zany hoe rahapitso iarahana amin'ny rinandriamalala hatrany. Fa hivadika eo amin'ny lafim-baovao ho hafa isika dia ny fahasalamana izany ireto avy ary ny tarehimarika ofisialy manerana ny Madagasikara voaray androany nanomboka tamin'ny fotoana izay nipartahan'ny valanaretina pesta hatramin'ny androany faharoa ny volana oktobra izany. Tranga raika amby efapolo amin'nyzato no hita ka ny dimy amby roapolo no maty ary tamin'izy ireo dia ny enina amby folo amin'nyzato amin'ireo no velonaina soamantsara ao anatin'ny tranga raika amby efapolo. Ny telo amby folo amin'ireo vao dia tranga vao marina. Ny valo amby dimampolo dia tranga ahiahiana. Ny fitopolo kosa dia mety ho voa. Ny karazan'ny pesta izay mety ho hitantsika tao anatin'izany dia ny sivy amby dimampolo amin'ireo dia tratra ny peste bubonique. Ny valopolo amin'ireo dia tratra ny peste pulmonaire ary ny ray ilay hoe septisemique. Ny ray kosa dia tsy voafaritra mazava aloha ny tranga izay nahazo azy. Ny distrika izay voakasika kosa dia tsy misy fovana tamin'ny teo aloha satria Ambatondrazaka, Ambodratrimo, Andramasina, Ankazobe, Anosibe Anala, Tana Sud, Tana Nord, Rivonimamy, Faratsio, Maivatanana, Majunga 1, Miarinarivo, Moramanga, Tomasina voalohany sy faharoa, Tsoronomandidy ary Voemara sy Ambalavao. Miroso amin'ny fampiarana ny didiny eto anivon'ny faritra Analamanga. Razana ny fanaovana famadihana ary tsy misy intsony ny fahazon-dalana mivoaka avy any anivon'ny prefektura ny tanànana Antananarivo. Ankoatr'izay dia nolavy ny tompony andraikitra ny Tsaomiely mikasika ny fitazomana ny olona matin'ny pesta raha ny fanadihadiana nataon'ny Rina Andriamalala sy Zora Andrejalama. Isy ny fametrahana rafitra isaky ny fiantsonan'ny fiara, rafitra izay anao ny fizahampahasalamana ny olona mifamezivezy eny amin'ny toerana lalovan'ny sarambabe bahoaka. Ankoatr'izay, tsy azo atao intsony manomboka izao ny famadihana ary tsy isy ny fahazon-dalana avoaka ny prefektura ny tanàna momba izay. Ho andreo manana olona namony ihany kosa dia tsy maintsy manao fanambarana amin'ny fokontany misy azy izy ireo. Tonga dia fepetra tonga dia raisina union dia efa izy izany ny arrêté régional ivoaka androany amin'ny tsy fanentanana intsony izany ny fanadiovana fa efa didy mahitsy tsy maintsy misy ny fanadiovana isaky ny fokontany dia ho tsaraina amin'izay ao anatin'ny asan'ny sivy fokontany tsirairay aby izay fanadiovana izay miaraka amin'izy io dia izy koa ny arrêté izay maniraka ny lehiben'ny fokontany sy ireo agent communautaire ampiakatra ny information rehetra mikasika amin'ny tsy fahasalamana ary indrindra indrindra ny fahafatesana izay miseho eny amin'ny fokontany tsirairay aby. Mitohy hatrany kosa ny fanentanana amin'ny fanadiovana nambaran'ny tompony andraikitra iray eny anivon'ny ministera fa diso ny fanambarana fa manafina ny totanisan'ny tompony andraiki-panjakana.
fa tsisy ka miafina zany any amboy miandra fa ny olona rehetrarehetra dia afaka mijery eo fa tsisy ka miafina zany eo. Efa miantrana ny rafitra hiady amin'ny pesta ho an'ny faritra Analamanga, marina fa raha ny fanambarana nataon'ny ministera Antomadinika, Soavymasoandro, Andraisoro, Manjakaray, Ambodiady, Ambomanarina, Ankadalalapotsy, Ankarobaty, Fort de Chêne 67 hectares, Anjanahary no toerana nahitana ny tranga ary ny pesta areti-tratra no tranga betsaka. Fantatra fa miisa dimy ireo maty ny matin'ny pesta hatramin'izay izy ny pesta teto Antananarivo izay aloha hatreto a tranga valambefolo no voatsabo izany hoe voatsabo ara-dalàna sy ara-potoana noho izany efa miroso amin'ny famehezana ity valàna retina ity ireo tomponandraikitra. Fa andro natokana ho fidiran'ny mpianatra ihany koa ny eny izay eny anivon'ny sekolim-panjakana ny androany. Tao anatin'ny aiaiany nefa no nandefasan'ireo ray aman-dreny ny zanany amonjy ny sekolim-panjakana androany maraina. Toerana ifamoirin'ny ankizy maro mantsy ny any an-tsekoly nanome toky ireo ray aman-dreny nefa ireo sekoly tamin'ny alalan'ny fanadiovana sy fanentanana izay noraisin'izy ireo androany Jerry Edouard sika sambola manana no mitatra ny antsipirian' izay. Fanadiovana fahobe ary fanao isantaona no iarahan'ireo ankizy no amafisin'izany tamin'ity taona ity noho ny ilay fiparitahan'ny valàna retina peste nampiahiahy ireo ray aman-dreny ny fampidirana ny zanany handeha hianatra androany. Ngamo hoe misy aia fa ny mpampianatra zany hitanay hoe miezaka manentana an'la ray aman-dreny sy ny ankizy tompoko mahafinaritra. Raha ny eritreritro manokana aloha dia za tsy matahotra mandefa ny zanako aty ampianarana satria ny anahy zany ny zanako tadolo ny anatra dia efa hitako le fahadiovana ato. Napetraka tamin'ireo ankizy ny kolontsaina fanadiovana sy fidiovana ka hoentin'izy ireo any an-trano izay voaray tamin'ny fanentanana. Aretina misy fivotosana, voalavo maty, parasy. Inona ny zavatra ataonareo any an-trano izany izao ry hiatrehana an'izay peste izay izao iarena? Diovana daholo ny zavatra ao an-tokantrano rehetra dia rofina daholo ny fako manodidina. Fandraisana an-tanan'ireo mpianatra no tena natao androany tamin'ny ankapobeny. Manoloana izay valana aretina izay indrindra dia raisinay ny fanentanana ho an'ny mpianatra aloha voalohany indrindra satria mpianatra ny raisinay eto an-tsekoly. Dia tsy maintsy izay manao ny fanentanana ho an'ny mpianatra. Hoe fihinona moa raka izy ny antony mahatonga ny pesta, inona ny antony mahatonga antsika manadio a, fa nahoanytsika ny tsy maintsy a manadio. Ho an'ireo sekoly tena ahiana kosa nisy ny fandrarahana fanafody ka voatery nahato ny fampianarana mandritry ny telo andro isoroana ny fahasalaman'ny mpianatra. Anisan'izany ny tany amin'ny faritra Atsinanana. Fantatra fa ny Alliance Française de Tananarive etsy Andanavamamba ihany no nikatona aloha tamin'ity androany ity raha ho an'ireo ifitoerana rehetra fa saika nisokatra avokoa ny sekoly. Io tolakandro kosa no niroso tamin'ny fanadiovana fahobe ireo sekolim-panjakana rehetra tamin'ny fandrarahana fanafody ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena niaraka tamin'ny ministeran'ny fahasalamana. Araka ahoanay ao anatin'izay fanabeazan'izay hatrany dia araka ny didim-pitondrana izay nivoaka teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazana dia ifarana amin'ny 3 Aogositra 8:30 sy 2:00 ny taom-pianarana ka toy izao ny fizotran'ireo fanadinana ofisialy ny CEPE dia ny talata faraika amby 30 jolay no ho atao izany hoe talata faraika amby 30 jolay 8:30 sy 2:00 ny BEPC kosa dia ny 20 sy ny hatramin'ny 3:20 ny volana Aogositra 8:30 sy 2:00 20 hatramin'ny 3:20 ny volana Aogositra 8:30 sy 2:00 mbola iverenantsika raha teo ny mikasika izay fa mbola hotoizantsika hatrany sy ny manodidina izay aretina peste izay satria dia nidina ifotony tany Tomasina ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Izy izay nijery akaiky ny tenany zava-misy marina mahakasika ny aretina pesta pulmonaire na ny pesta amin'ny tratra. Nisy araka izany ireo fepetra maromarona tolony izay tsy maintsy ho tanterahana manomboka
manomboka ny ondahoazana ny fanadiadiana entiny Fabien Rabenarivo. Manoloana ny tsao sy ny savorivorontsaina mahazo ny vahoaka monina ty Tomasina dia tonga nidina ifotony nijery ny tena zava-misy aty antoerana mahakasika ny peste pulmonaire ny ministry ny fahasalamam-bahoaka dia ny profesora Andriamanarivo Mamilalatiana ka nisy ny fionana nataony tamin'ireo tomponandraiky mpanjakana rehetra eto Tomasina sy ny mpanao gazety aty antoerana ary nisy ireo tarehy marika vitsivitsy nambarany mahakasika anisan'ireo matin'ny peste pulmonaire aty Tomasina treto sy ny tarehy marika ny amin'ny fisian'ireo mpitsabo misa dimy efa tsaboana ihany koa satria vo ny peste. Ty famehezana ny ty peste ity dia zao tsotra ihany. Rehefa misy a olona marary dia manatona toeram-pitsaboana. Fa sotranina tsara ny peste ary dia tsy maninona na zay koeto. Noho ny asa izay ataony dokotera mafy amin'izao fotoana izao izay midina any amin'ny any am'ntokantrano tsirairay dia misy ale kaz suspert eo a dia misy mpiasa ny fahasalamana mihitsy amin'izao fotoana izao. Tsy positif tamin'ny peste izay natao. Firy zareo? Dimy eo zao ry zareo eo dimy eo fa tsy maninona mihitsy izy. Jadiona rehetrarehetra mba lazainantsika manao azo atao tsara manasita anazy fa ny tena ratsy dia izao le hoe fantatro izao fa hoe fandraindray tamin'ny olona voan'ny peste moa dia tsy mihinana fanafody fantatro izao fa tena maty voan'ny peste le olona anankiray ohatra dia tsy manaiky ny fianakaviana fa anao io teoetinay any aminay any ao nanomboka anio dia nisy ny fepetrany iray sy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ho fisoroana sy afahana ny fenitrangana aretina peste pulmonaire. Fanjakana izay nandray fanapa-kevitra araky ny lazaina tamintsika teo a hoe eny amin'ny taxi blos zany dia isy fanaraha-maso akaiky ara-pahasalamana raha vao misy manana na misy mararirary eny vao taxi blos dia voatery tsy mahazo mandeha izy ary dia tsy mainty tsabona izy ny fivezivezeny ny fatotro dia tena ie mafy ny fivezivezena ary zay mahatonga ilay tompondraiky na niaraka ny voteto a mba azahonanyireny faty reny a kontrôlena tsara vezivezy ny faty satria reny koa mety mamondra ny mamindra amin'ny aretina daholy dia ankoatran'izany a ny eny fiaramanidina araky ny lazaina teo dia any koa dia amafisina ny surveillance. Tokony ho mailo han-trany arak'izany ny tsirairay ary tsy tokony hisalasala manantona toeram-pitsaboana raha misy trangana sorotra aretina mampiaia ary tokony atokony mpitsabo sady maimaim-poana ny fitsaboana ity peste pulmonaire ity. Famaranantsika izany dia tsikaritra fa nakafepetra isoroana ny fahazoana ny aretina pesta ny olona tsirairay a satria dia saika hita nanao sarim-bava avokoa ireo teny an-dalana sy ireo nifanerasera tamina olona maro. Manodidina ny 700 ariary ny vidiny sarim-bava iray saingy noho ny lalan'ny tolotra sy ny tana dia nahitana fiakarana izany 5000 sy 1000 ariary izao any amin'ny tambazotra sosialy Facebook fa mandina izay tambazotra izay hatrany dia niteraka resabe tokoa ny fipartahan'ny aretina peste ny hashtag peste sy ny october peste raha teo no be mpanao indrindra ho an'ny faritra Madagasikara Omaly sy Androany. Avalitrika atreo zany any nikasika izay pesta izay ao arahantsika eto ihany sy ny fizotriny sy fivoaran'ny toetra ra fa isento anatin'ny dokam-barotra isika riverinao rehefa avy eo. Nous avons ici qu'il y a un actuaire. ISIM, Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous. Efa nitsokatra avokoa ary nandeha avokoa ireo raharaham-pitsarana voafaritra tamin'ity androany ity teny amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy. Nateo aza ny mbola fitokonan'ireo syndikan'ny mpitsara sy ny mpirakitrara ny fitsarana dia maro kosa ireo mpitsara sy mpirakitrara efa nisafidina indray ny asany ara-dalàna izay nihitany Mioza Miaranjatovy sy Dolfa Rakotoniaina teny amin'ireo efitrano mpitsarana ambaratonga voalohany eny Anosy. Nakana ny fizotry ny raharaham-pitsarana ny fitokonana nataon'ny syndikan'ny mpitsara sy ny syndikan'ny mpirakitrara androany nandray raharahany teo amin'ny efitrano fahafito fahaenina ary ny efitrano larana fahatelo no hitapaka andro ariva teo dia eto amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany Anosy. Samy hafa rahateo ny fomba fijery ambaran'ny mpitokona fahaterena ireo mpitsara miasa ny filohan'ny tribonalina nambara fa tsy misy ifanerena mivantana na ankolaka. Mizara roa ireo mpitsara sy ny mpirakitra rany fitsarana arak'izany. Milaza ny miniserany fitsarana
fataorin'ny fandiniana niaraka tamin'ny birao syndikaly rotota efa voafaritra ny akamaroan'ny votoatin'ireo fitakena ary efa ny fanarahana ihany koa ny itohizan'ny dinika mikasika ireo izay mila fotoana ny fanatanterahana izany. Efa namoaka fanambarana ny amin'ny anamafisina ny fitokonana ihany koa ny aveonevon'ny SMM izay milaza fa mbola mitohy ny hetsika ary mbola mitohy ny fitokonana mandra-pivaly tanteraka ireo fitakiana rehetra. Manantratra ny efa ny misterany fitsarana fa tsy azo ekena mihitsy ny fanelingelenan'ny fampandehanan-draharaha sy ny fanakorontanana amin'ny endriny samihafa izay tsy hitondra vokatsoa amin'ny rehetra. Nahitana fiakarana indray ny vidintsolika tamin'ny fiandohan'ny volana oktobra ity. Niakatra 20 ariary izany, raha toka 50 senjato sy 3 arivo ariary ny vidin'ny lasantsy teo aloha dia lasa 70 senjato sy 3 arivo ariary izany amin'izao fotoana. Niova 20 sy 3 arivo ariary kosa ny vidin'ny litatra amin'ny gazoala raha toka 3 arivo ariary izany teo aloha. Marina mofa ny birao malagasy misana ny akoran'afo no mamaritra ny vidintsolika eto amintsika. Eo amin'ny fifamoivoizana indray dia anisan'ny mampanahy ny mpandeha fiarakaretsaka ny lafin'ny fandriam-pahalemana hoy ny filohan'ny vondron'olona miaro ny zon'ny mpanjifa. Azo lazaina iva kosa nefa izay olana izay satria dia efa hita amin'ireo lanterna misy hologramma avokoa ny mombamomba ilay fiarakaretsaka sy ny mpamily izany. Manahoana tokoa moa ny fampiasana izay lanterna vaovao izay eto andrenivohitra dia hatratrantsika ny fanadihadiana nataony miotra miarosorojiravaka sy Dota Rajanjato. Fandaram-potoanan'ny Janot androany ny anovan'ny lanterna amin'ny fiara entiny. Ampolo taona ny tondrana fiarakaretsaka izay ny lehilahy sady mpamily izy no tompon'ny fiara. Antonona tapa-kevitra azy anova lanterna ny finiavana te hanatsara ny endriky ny fitaovam-pitaterana ampiasainy. Tena lazaiko aloha hoe toetsaina mihitsy ilay izy mba hoe matianina kokoa izany amin'ilay asa izay atao ity taxi ity dia tokony anaiky ny fandaminana sy izay atao hoe fanatsarana. Hatramin'ny volana aogositra 30 na 40 eo ny fiarakaretsaka toy ny any Janot tonga eto manova lanterna. Avaozina isaky ny 40 ny fifanaraham-piara-miasa ary andraisan'ny fiarakaretsaka vola 3 alina ariary. Misy hologramma kosa ilay lanterna ka ahitana ny mombamomba ilay fiara sy ny mpamily. Hitao daholo identification ny tomobilina mitondra azy. Numéro tomobilina, numéro licence, numéro misy patany momba ny tomobilina rehetra izany na ny tompony aza dia identifiana. Ho an'ny vondrona miaro ny zon'ny mpanjifa eto Madagasikara, manome antoka kokoa ny mpandeha indrindra eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana ny fisian'ireo angom-baovao amin'ilay lanterna misy hologramma. Anao no teny misy hologramma ka voendaka ilay mpandeha anatin'ilay taxi. Izy any tomponantoko anareo sa le chauffeur amin'ny taxi sa le tompon'ny taxi amin'izay? Tonga dia izahay ngamba ny tompona ndraikitra ao anatin'ilay izy satria momba ny taxi dia ato aminay daholo. Nanomboka ny volana febroary ratsahivina ny tetikasa momba ny fanavaozana ny endriky ny lanterna ampiasain'ireo fiarakaretsaka eto andrenivohitra ary izao miverina tsikelikely izao indray rehefa niato nandritra ny fotoana vitsy. Trangam-piaramonina kosa indray dia nieliny izao fa maty ny mpanakanto Rakiki. Taorin'ny fanafihana nahazo azy ny faran'ny herinandro teo dia efa manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly Betomasina ny mpanakanto ary efa mahatsiaro tena tamin'ny ohatra nandalovan'ny Fabien Rabenarivo teny antoerana. Tsy mbola tena fantatra mazavatra eto ny tena antony nanafihan'ny olona roa lahy ny lanja sabatra tany tokantranony Rakiki izay fantatry ny be sy maro amin'ny mahampanakanto azy. Tsy marina ny filazana fa maty ny lehilahy raha tsy natsiaro tena tao anatin'ny ora maromaro noho ny ratra sy ny voninahazo azy. Ny alahady maraina tokony ho tamin'ny 3 ora. Tsy nisy zavatra nalain'ny retsy farany raha ny fitantarany vadiny satria tsy nisy ny pika ny entana tao an-trano. Nitra tao aminay miaraka amina antsobe anakiroa. Za vadiny Rakiki moa tamin'izay mbola natory zay mianaka fa izy eniko izy mitabataba ny kikika tratran'ilay hantsy dia niarina zany fo dia za moa zany vao niarina ny fo dia niantsy vonjeza vao nahitanjareo mandamoka n'la vato mandamoka ny vatoko amin'ny antsy dia niantsy vonjeza dia vara vao niantsy vonjeza dia nandeha zareo lahy.
tsisy zavatra nalainy zareo misy tao an-trano fa juste namangy fotsiny zareo tamin'ny antsy dia vita fa mangony zareo tamin'ny antsy dia zareo tonga dia nandeha tena mbola tsy haiko mihitsy aloha ny antony fa dia mbola mety anena tsy mahita anazy le endrika an'le olona kely le olona rola kely fa le tareny zany tsy hitazagna an'le jiro zany le tareny fa le vatany hitako hoe olona kely izy mainty olona roa miaraka amin'ny sabatra na samy mitazona rairay zany tsy haniko zao i fomba nidirany fa zare efa izy efa mamango an'le ramoseko amin'ny antsy vo eniko le tabataba an'le ramoseko le miantsy hovonjeo amin'izy le voatratrany simba ny lakorinay dia le varangara be principal metro aminay no efa nisokatra za taitra tsisy zavatra lasany zareo nandray raha ny fantatra tre dia efa tsy misy atahorana ny fahasalamany raky iky kanefa dia hita fa tena vomafy ny lehilahy koa matoky ny fandraisana andraikitraireo manam-pahefanambony ny fianakaviana fa nitrangana fitifirana olona maro ny tao Las Vegas. Olona 50 no maty hatreto raha ny vaovao ofisialy. 200 kosa no maratra taorian'ny fitifirana nitrangana nandritra ny fampisehoana iray tao Las Vegas ny alin'ny alahady foalatsinainy, izany hoe androany maraina raha eto Madagasikara. Lehilahy iray voaroiroa anisan'ny tomponantoka tamin'izany no hita faty tao amin'ny hôtely iray ary vehivavy iray hafa kosa no mbola karoina. Tapaka tamin'ireo olona tonga nijery fampisehoana ny zavanseho ny alin'ny alahady foalatsinainy teo. Feo mba sy ankijanona izay no niainan'izy ireo nandritra ny fotoana fohy tao Las Vegas. Raha nitatitra farany navoaka ny polisy ao an-toerana, mahatratratra ny amin'ny 50 ireo olona maty, raha 200 kosa ireo naratra mafy. Avy tao amina hôtely iray antsoina hoe Mandalabe no fantatra fa niaingan'ny difidavitra. Nitra vitsy taty oriana tonga ny polisy saingy efa maty teny eo le io. I Stephen Padoka no anaran'ilay lehilahy navandoza, monina ao Las Vegas ihany izy. Tsy nanome vaovao mazava ny antony nanaovan'izao hatreto ny manam-pahefana. Nanjombara hoy kosa izy ireo dia tsy mpikambana amin'ny vondrona mpampiororo i Stephen Padoka. Eo ampikatroanany Marie Loudanle, vehivavy miaraka taminy kosa ireo manam-pahefana amin'izao fotoana. Ity vehivavy ity izay voalaza fa niray tsy kombakomba taminy ary niaraka taminy talohan'ny fitifirana. Marina fa ity no tranga matsiravina voalohany nahafatesana olo-maso tao Etazonia. Fa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany dia nanambara ny filoha amerikanina fa fandaninandro ny fifampiresahana amin'ny Korea Varatra. Efa tamin'ny taona 5 arivo mantsy Korea Varatra no tsy niaino ireo firenena hafa, tsy misy afa-tsy ny fanasaziana ihany arak'izany no mendrika ity firenena ity. Nitady fomba tao hanatonana sy fampiresahana ny Korea Varatra ny lehiben'ny diplomasia amerikanina. Rex Tillerson na omaly. Fihetsika isantsinankasitrahan'i Donald Trump ka nahatonga azy anao izao fanambarana miendrika fanesoana tao amina tambazotra Twitter izao. Niteny an'i Rex Tillerson ilay sekretera mpanjakana mahafinaritra ao fa fandaninandro ny mifampiraraha amin'ny Kim Jong-un. Aza mandany hery amin'izany, aleo izahay ianao izay tokony ataonay. Niezaka niditra an-tsehatra hatrany i Rex Tillerson mba hamahana ny disadisa eo amin'ny Korea Varatra sy Etazonia saingy tsy mbola nahitam-boka n'izany hatreto. Nanomboka tamin'ny taona 5 arivo mantsy Pyongyang no tsy azo ny fampiraharahany intsony amin'ny fanaovany andranara nokleary. Raha tsy ahivina, efa nahazo sazy mafy tamin'ny firenena mikambany Pyongyang, izany no natao dia ny mba anekeny Kim Jong-un ny adisony sy anatona ny fampiresaka amin'ireo firenena manana ady aminy. Izay no azonatolotra tamin'nyity takariva ity ao amin'ny lafin'ny actu sy ny vaovao maro samihafa izay narahantsika teo a, ary ao arin'ny dokam-barotra isika dia misy an'ireto zanara-pandaharana ireto izay ho arahantsika ihany koa. Isan'ireo arahanao anatin'ny idesport ny fiadinany amboarany ranomasimbe indianina ho an'ny ekipa tompon-daka taranja basketball. Andro iraisam-pirenena iadina amin'ny herisetra ny faharoa ny volana oktobra toy izao a dia mahakasika izay indrindra ny hoy ianao antsika androany. Ireo ary no mbola anasana anao a tsy saraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay ho avy eo i Francis Turbo hiaraka amin'ny Jerry Edouard. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.
Taverna iray eto amin'ny logite isika miditra ao anatin'ny tapany faharoa hijery sika ho ianao ary ny desma fa miaraka amin'ny Francis Turbo ihany koa izay miaraka amintsika amin'izao tantara izao. Eh, soa ihany na tenena hoe Francis Turbo satria dia ianareo tsy mahafantatra hoe zanga ity e. Fa faly miaraba tompo lasy tompoko vavy miaraba anareo namako mpiara-miasa manepotra be le izy le ty. Miaraba anareo ihany koa mpijery a fa salama aby tompoko. Salama tokoa izay no irariana ary dia anaraka ny amin'ny tady tsy ahita zany. Manolotra ho anao e terreny pesta moa dia voatery tsy maintsy manao ny tsy fanao retrarehetra ity ny tena eny fa na dia sibosibotra ena teto anatiny ato atao hoana fa araky ny tsao mandeha dia be dia be loatra ny tsao mandeha amin'izao fotoana zao ka dia lasa minomino foana ny tena. Satria hoe na eto amin'ny tele arahona izy mety anao mijery tele hony ka mety pitia n'le roran'le mpanentana amin'ny tele hony a dia mety voda olona retrarehetra na izy zany mila mitaritarina fa lany daholo a ny kasibosy amin'izao fotoana zao any mpivarotra retrarehetra any na izy zany tsy kasibosy tena avako tya fa mosoara jete ty napetako tamin'ny skotsa ary raha mitseradjianareo e ijereo tsara iny ary ny tena olana amin'izy ity matsy a rehefa isotrosotro zavatra io ianao zany ahoana ny fomba ataonao nefa ity zao ipetrapetraka erakao dia iaraka tsika zao amisy tahataka izay tokoa zany hitanareo koa nana dia inankinanjavatra koa zay ohatran'izay ihany keo sahirana ny tena etsyzay totsara fa mandritra ny fandarana ray manontolo zany za sady ikale teny arotsaka vata izy ity ohatra ny sarotra ve ampidirina vata ohatrany sady non ohatrany ahantranao ha rehefa tonga amin'ny fafitanany piasta ohatra zao zany dia tsara mba mihaino zay zavatra tenenin'ny olona amin'ny tena izy tompoko lasy tompoko vavy tsy maharo anao tanteraka ity kasibosy ity ti ny aty zao aloha dia mosoara jetelo ty zany araka ny fanambarako teo fa ilazana isika fa aza manao dokotera tena aza miseho amin'nylay mahay mihinanan'izao manaovany zatsy mankanesa zare fa tongava fotsiny a eny am'izay mpitsabo akaiky anao indrindra ny tsara kokoa eny amin'ny tobo pitsaboana akaiky atsika indrindra zaho tsy dokotera marobe anareo mandefa message ty amiko aty na tany amin'ny fandarana tany amin'ny radio zany na izao fandarana ty amin'ny televiziona zao hoe resaho fa ity mety atao za tompoko tsy hiteny an'izany satria tsy andraikitray zany fa ny andraikitray dia zao aza mikoropaka isika tsy hoe koa re tsisy ny pesta misy ny pesta aza mikoropaka isika aoka ho tony ny fitsaboana ny fiatrehana ny pesta kokoa ao anatin'ny fahatoniana no mahomby noho ny ao anatin'ny fikoropahana satria zao zao dia mametra-panontaniana daholo nareo ohatrarehetra hoe mba valio eo amin'ny tele ona ka na antavy any amin'ny radio any ka fa hoe mianatra ve mianatra za tsy mianatra zay lazai ny tompona andraikitra ihany arahana mieno radio mijere tele tsy tapaka ianareo dia aza minomino foana marina ao anatin'ny facebook tompoko dia tsy fampielezam-baovao marina jereo manana fampielezam-baovao marina ny ministera manana fampielezam-baovao marina ny tompona andraikitra isan-karazany mikasika an'izy tony a dia ireny mba henoina ireny mba arahana fanamariana ianareo zay mihinankinana an'izay fanafody zatsy na izaroa satria zay ny malaza amin'izao fotoana zao mila mividy an'izao ony dia hohanina an'izy a fa io ny prévention na hoe fiarovatena mialohala izy aza manandrakandrana mihinankina poana satria efa miteny ny dokotera miteny mihitsy ny manapahaizany momba ala izy a fa raha mihinankinana nio fanafody eo ianao ka mbola tsy voan'le pestakoriny ka raha sanatria ho voany ianao rehefa av eo sarotra ny mitsabo anao satria efa nihinana an'le fanafody zay malefaka io fanafody io fa tsy io ny fitsaboana ala izy misy milaza anarana fanafody hafa koa any anatin'ny facebook ihany hoe mihinanany zaosizaosizao nareo a fa io ny tena mahomby kokoa tsy atompoko aza mihinankinana raha tsy efa voapirofo fa marary ianao voan'izy io misy dingana anakiroa mantsy le izy teneniko le izy a satria nampahafantarana ny tenako ny dingana voalohany dia ianao positif faiblement positif zany hoe mitondra otrikaretina ianao fa maivamaivana ny fisehon'le otrikaretina any aminao any mbola ho mafy mbola hivadika harary ny pesta ianao rehefa av eo fa io angamba andro vitsivitsy io eo eo amin'ny efatra na dimy andro na herinandro eo eo no ma faiblement positif ianao rehefa av eo ianao dia mivadika fortement positif na le tena hoe fa enjakenjany mbola tsy marary ianao eo fa
efa mamindra kosa nefa na faiblement positif na fortement positif efa mifindra amin'ny lalana roranao no mifindra fa tsy hoe ny roran'olona avy any mifindranao koa andeha hitapotapomba avy eo anao a faly izy a na amin'ny lalan'ny rivotra fotsiny azy a reo rehefa mipitika anatin'le tanàna anakiray zany le izy ohatrany hoe raha jery sa sana sy ohatra hoe voiny zany anao zany etako de to mipitika mandehandeha any zany le izy a de tsy mokatra amin'io fa ity masika ty koa aza manaiky ampiasain'olona koa anareo fa ity masika ty ny eny amoty zany azo vitiny iny izy rovitra izy iny aza manaiky ampiasain'olona nareo a fa itony masika tony ange ka zavatra misy fetrany koa no fampiasana azy e zany hoe tokony manana masika be dia be enao zany zany hoe tokony misolo isaky ny adiny efatra adiny enina adiny valo tsy fantako zany koa tsy mahalala ny fampiasana an'io fa tsy iny masika raha iny ihany no dia hosasana dia iny ihany no ampiasainao ka hoana ka tsy hivoaka ny trano zany tokony manana ray pake zany nareo mianakavy io a raha ohatra ka ividy kasika masika ino kasy bosy zay koa ny anareo lay izy raha ividy kasy bosy ianao a dia mividiana be dia be mihitsy a mba ho ampy anareo fa raha hoe ianao rery no rovana io dia mifindra ary dia ny fahadiovana zay ihany fahadiovana anasorona ny lobolobo ny fanentana isan-karazany zany efa mandeha ady amin'ny parasy ady amin'ny voalavo fa indrindraindrindra ady amin'ny fahadiovana amin'ny ankapobeny mihitsy ny peste amin'nyseho zao dia lay peste pulmonaire lay tena haingam-pianaka mihitsy za tsy isy olo vaika ministera etiko teny hoe efa voafeny toedra raha tsia mbola tsy miditra amin'izay ah fa dia misy le peste indrindra fa ho antsika eto Antananarivo eto ho any amin'ny faritra koa moa zany misy ihany ko a fa aoka mba samy hitandrina fa aza mikoropaka re le olona fa sarotra le posokona rano zy to izy lesy vaovaora jereo azy partiatsika amin'ny zara fandara raha manaraka dia ny de sport zany na dia tsy nisy mpijery ntsony aza dia nitoy hatrany ny fiadinana ny amboarany ranomasina indiana ho an'ny ekipa tompon-daka taranja basketball vohositra ho tompon'ny amboara tamin'izany fandimy ny askuta misy mpijery finaliny e ary na dia tsy nisy mpijery marobe ary ary ny teo misokazo vehivavy kosa dia ny fandrefialy zany ankoatr'izay ihany dia isan'ny songadina ao anatin'ny vaovao ara-panatanjahantena iaraha amin'ny andrinalain'andriamasy sy Stefan Rakotomalala androany a fa manana solotena roa isika any amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny eran-tany ho an'ny body building izay atao an'ny mongolia hanomboka ny talata izao nobatain'ny askute antsinanana fanindimy ny amboaran'ny ranomasina indianina ho an'ny ekipa tompon-daka rehefa nandrisan'ny ekipany JNBC analamanga tamin'ny isa telo ambinimpolo ndraiky ambinimpolo izy ireo tamin'ny lalao famaranana izay nitanterana omaly dia tsy amin'ny lapany fanatanjahantena mahamasina tonga dia vavany ary tao anatin'ny dodorita nteraka dia nampiandohana hatramin'ny farany ny endry dalao naseho ny ekipany bomba na herilantora andriamanalina ka tsy anaraka firy izany ireo zandary izay nitarihandra tsimiza olivier mpanazatrany ny tanany larina fahatelo kosa ny ekipany basket club mitsapere avy amin'ny mayotte rehefa nandresy tsy niady ny ekipany beauvalon avy aty sechel ireto farany izay tsy niatrika anylao intsony fa nikarakara sy nandinika ny fampodina mpanazatra azy ireo izay namony ainy noho ny aretina pesta no ioaretiny oratony na tonga ny mpitoana malagasy nampakevitra ny anafoana rehefa morimbahoaka teto amintsika ka natonga ity sesesoi andiha ny faharoa telopolo ity tsy ho azo mpijery natrehina fa ny manifestation publika rehetra zany a arakilazay ny ministre ny fahasalamana dia namoana arete hoe tsy ho isy a jusqu'à nouvel ordre zany hoe mpandrapatonga ny fepetra hafa ho raisina indray tafititra atao anatin' izay ny baskety fa natao ihany moa le izy androany a fantanina manaraka agnamin'izay fa tonga de valiko natao ihany ley satria ny sesesoi a dia qualificatif ho an'ny coupe d'afrique de club champion zany hoe ny firenena ny équipe mialatsiny a ny club a zay tafavoaka eto na lahy na vavy a dia isolotena ny faritra ny océan indianna any amin'ny coupe d'afrique de club champion zany hoe ny antony andefasana an'izy io zany a dia ny afahatsika maka an'la équipe mahafantatra an'la équipe hoe iza ny isolotena atsika io moa zany qualificatif dommage hoe tsisy mpijery tsisy nampijery zany hoe awiclo fa tsy maintsy natao zay ho an'ny fiba afrika tsy maintsy natao zay ho an'ireo club zay fa tonga eto zay mindra fandresena mba hisolotena ny faritra dia zay no hoe tsy maintsy nandraisana zay fepetra zay hoe awiclo
Temuskadzi vivav kusa de vosotros tunda kanra masne indiana ni kipani fandefial. Refananda van tamifat tam nisa fitam bem pul nusi vem befa pul. Tam lo famaran tantera no malianku. Vosotros pelo mend kia indint na nitifana niti na bin na fitanien pelo fandefial temuskadzi vivav. Ari Valérie Olivier Boutou pelo naskuto kusa no temuskadzi lá. Naskuto si fandefial zan noyar no funat ni fatra fa fito. Anem fe dina zeu tunda kan Afrique atau an Tunisi ni vula na desembro avizau. Taurini tifisia ni fanana nitin vula septembra, di verna nat pista indai ro fera kudi, manitin dinge na fa di me fe dina zeo tupundaka ni Madagascar ataranza fan muri na fera kudi. Ni ralichel la elix ze karakaren kluba na zatana, nien na sifitor val oktober avizao izan. Aitana dinge na manuka na misa rumbe fuli ziu, ari total rumbe fupulo mzat kilometat eo yo, tu nien ambu itziri, anzev, la panitia fa ambu daundin, ari nindindina ro super special la ru, wenam ni pista ni TMF en suav na rivivato. Amatudo de Tanazeia, dia miupana Ariandrefa na Zaneloa, cote Ivatoa, de Netiatsinanana, Sinatsimua, Netsinanana Zania, Atomni, le cote Ani, Ti Anjeva, si Batulam Kelin, de Niatsimua, le Tiam cote Ani, Tiafa, Cesania, ma tour de Tanazi. Ils attendent nos anges et ils accompagnent nos satana. Dieu, tu m'as tiré fort, tiré en zélévé tour de tanazei. Bolonat n'y a tenté de camzori qui passe riet na défamaro azirun batan dingena marsa miaf. Tu n'es qui passe nrianzas fans ni batan irali asakam. N'es qui passe bonus imengal. Il faut surtout m'daka irali automatiat. An n'es qui passe iva si nitro. Je tunga voulu en tamralité me faranteu. Anomboka rampitsoka hatramin'ny 6 oktobra avizao any Mongolia ny fiadina izay tompon-dakeran-tany eo amin'ny fifananana abokonana ozatra na bodybuilding. Manana solotena roa isika amin'izany, dia Big Man eo amin'ny sokajy latsaka ny valopolokilao sy Antoine eo amin'ny sokajy mihoatra ny valopolokilao. Ya, ny adversaire zany moa aloha ataoko hoe tsy misy atahorany satria matotsika manao dia sa zay. De matoko zany miady dia samy andrandra ny voalohany. De io zany no ahitantsika fa le adversaire efa fatapatatra daholy fa io zany nahitantsika mivoakana hoe aza hoe zany lahara Madagasikara. Ya, soantoka zany no voalohany naina sotra ny tokony aina aloha ny tsy maintsy misy e zay aloha ny tsy maintsy misy voalohany indrindra satria iady an-tany lavitrika ary matoko zany tsika hiatrika an'io a efa niomanatra hatrinyela de vonintsika hiatrika an'io. Samin'ezaka nomanytena avokoa izy mirahalahy reo na zany izy da dinezaka ny nampy ihany koa ny ekipa misy azy tsirairay avy toy ny aerosport Ivato izay nanomana siniary ny asa tamin'ny Antoine. Ny tanjona nananganana azy zany dia ho an'ny ASADEMA satria ny foto aloha tamin'ny voalohany zany dia amin'izao fotoan'izao moa zany efa misy atleta manao bodybuilding ato dia ny mpiasan'ny ADEMA rehetra makato a misy olona hafa koa zany mahazo miditra ato misy vola mazava loatra ahafahana manampy an'lay kluba zany a amin'ny fandaniana rehetrarehetra lanin'ny ASADEMA. Nalaka misy laza teo izy ireo nanainga teto Madagasikara niaraka tampikambany fiderasona malagasy ho an'ny fanabokoana ozatra sy fikolokolona vatana. Ankory ty fiadina izay tompon-dakeran-tany ataon'ny Mongolia ity dia fantatra ihany koa fa andefa solotena roa ny aerosport hiatrika ny Eriky Favre atao an'ny La Réunion ny faraparany ity taona ity dia Irova Loïs eo amin'ny misy bikini ary mahandry faniana amin'ny bodybuilding. Samy ravady sala avokoa malotolakandro lalao telo tao anatin'ny andro faharoan'ny dingana faharoa ho an'ny fiadina izay tompon-daka an'i Madagasikara lalao izay nitanterahan'ny omalitany amin'ny kianja rabe mananjara Mahajanga. Nanokatra izany lalao ny FC Maiva Betsiboka sy ny varatra aza Sofia izay niravady sala roa no roa na raha ny fandonany HZM Parafaravoly sy Ajesaia izay nirava samy tsy nitoko. Fa nitsinampoizo maro dia nivokatry ny fionan'ny Knapsa Sportitas tamin'ny USSK Ambanja izay niravady sala ray no ray. Ekipa telo izany no mitarika vonjo maiky any Mahajanga. Isa man isa efatra dia ny Knapsa Sportitas HZM ary Ajesaia. Tamin'ny fianaratsoa kosa dia samy tafoaka mpandraisa avokoa ireo ekipa Nalamanga. Ny LGK Plus nanilika ny Zanakala FC tamin'isa roa noatra ary ny COSFA nandavy ny RTS Tsiatimada tamin'isa iray noatra. Niravady sala renoray ny lalaon'ny FC Angela sy Top Dom Mateo lohan'ireo. Samy tarika vonjo maika amina isa enina avy izany ny LGK Plus sy ny COSFA.
Itony larobio avy izao ty dingana fantsanana ho an'ny dingana faharoan'ny THB Champions League ity. Tontosa moa tolakandro tena mikianjana ambodra dimy ireo lalao famaranana ho an'ny taranja baolina kitra izay karakarainy fika manolo tanora aveny marovatana. Lalao famaranana ho an'ireo sokajy taona kely sy vehivavy ary ny veteran. Teo amin'ny sokajy veteran izay raha ntsika antsara dia vatana amin'ny tir au but 5-3 voatavoaka mpandresy ny ekipa ny Akim avy any Ivato na nyloana ny ekipa Miarintsoa avy any ambodra dimy. Teo loandra kosa dia vosotra tompon-daka ny FCM ambodra dimy teo amin'ny sokajy Zalala antsika ny 13 taona, ny Pigeon Sport teo amin'ny sokajy U15 ary ny FCM ambodra dimy ho an'ny sokajy vehivavy. Ny farany fananany fa mbola isy toiny ho tsaratsara kokoa sy mafy kokoa. Isokatra indray ny tournoi intercommunal izay karakarain'ny lehibe districa izy io eo ambanin'ny fiahian'ny solombavam-bahoaka anankiroa sy ny ben'ny tanàna rehetra manerana districa any Ambohidratrimo. Dia fa manangasanga sady ihany koa ny tournoi manaraka izay tournoi ny tanora. Mariana moa izany fa nitanjona eto Ambohidratrimo amin'ankehitriny izany amin'izao fotoana izao dia manetsiketsika ny tanora rehetra hiditra ao anatin'ny fanatanjahantena rehetra manodidina ny baolina kitra. Tanjom-pikarakara teo ny taomana sitarina an'ireo tanora mba hanao fanatanjahantena fa tsy hidonanam-poana na hidoroka zava-mahadomelina ary koa ny ampiala voly an'ireo vahoaka any Ambohidratrimo sy manodidina. Na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy makany amin'ny pesta foana ny eritreretina e satria ny resaka basket zao teo tamin'ny voalohany iny, ny resaka bodybuilding ty ndray baolina kitra teo moa izany ny fanafoanana ny mpijery, ny fahatonga avy mpijery tany amin'ilay basket a ny asabotsy tena tsy nisy mihitsy ny mpijery ny alahady nisinisy vitsivitsy ihany ireo izay nampametram-panontaniana ihany koa ny olona tamin'ny maraina hoe zay nafantatra an'izy hoe ahoana moa izany nahatonga an'ilay olona ray notafiditra eo dia hoe efa nisy fepetra ny raisina mialoha satria ny mpanazatra ny Seychelles le maty io zao tena mampametram-panontaniana ny olona mihitsy satria hoe tsy nanao zareo club Seychelles tamin'ny lalao famaranana teo satria nikarakara ny razana ary zareo dia eo amin'ilay fikarakarana ny razana mihitsy ny tokony asiana resaka be satria itsika tompoko dia zatra manana an'ilay fombandrazantsika mikarakara ny razana ny fianakaviana iray manontolo mihitsy kanefa dia tokony andraisana fepetra faran'izay aingana mihitsy raha vao misy maty ohatra an'io a tonga dia eo aloha izany na misy na tsy misy ny tompony andraikitra fanjakana dia tsy maintsy atao zay hialana amin'io razana io faran'izay amin'ny fomba tena ara-tsiantifika mihitsy ara-teknika zany e ohatra hoe tena tonga dia alevina avy hatrany any amin'ny toerana tsisy fasanyrazana ary tokony ho asiana fanafody fiarovana daholo a ny trano nisy an'ilay razana sy ny olona nyfandraindray taminy tonga dia mandeha any amin'ny tompom-pitsaboana tanteraka mihitsy satria le mifandraindray amin'iny mihitsy le mampita an'ilay izy eo amin'izay ary zany mieritreritra an'ilay zalahy ho any anao bodybuilding le any Mongolia teo a hoe aho hoe engany mba tsy hitondra aretina avy any satria zava-doza ohatra tsika malagasy zany zao ny fahafatesan'izay mpanazatra Seychelles ho ateto amintsika zay satria ohatra ny eritreritra hoe efa miparitaka be ny zany pesta fa tsika tsy matin'io vetivety zany fa manina ny Seychelles tonga dia matiny vomandalo eto ohatra mampiteheritreritra an'izay foana lay izy a satria isataona misy an'io pesty foana eto amintsika eto Madagasikara eto sao dia mbaefa manana an'ilay fiarovana ara-boajanahary tsy fantatro zany nzaombanjoany tsy matin'ny pesta mihitsy fa raha kiki a nisy namono fa tsy maty nisy nidariko nisy nandratra tamin'ny antsy tsy maty raha kiki fa mandehazay maharatsy an'y facebook tompoko raha kiki tsy maty mbola velona soa matsara izy a tsaboina any amin'ny hôpitaly izy amin'izao fotoana izao mirary fahasalamana ao andraky aky tsisy firaisany ampesta zany andray ary dao ry jery ny ho ianao isika. Andro raisam-pirenena iadina amin'ny herisetra ny faharoan'ny volana oktobra tahaka izao mahakasika izay indrindra ny hoy ianao antsika androany hoe raha misy ny mamelaka ny takolakao havanana na avia dia inona no avalinao azy sy ndora navali tenyireo olona sendra ny micron'ny logité fandraiky amin'ny aktualité ny raky ki mihitsy zany e raha misy mamelany takolaky raha mise famena amin'ny avia ve dia omendra amise azokoa ny havanana sa hoe inona natao andramise mamely koa fa tsy mamely koa fa tsy manana mikapoka anazy akavananao zay ny ataoko agnabako tsy manao an'izany eka tsy anao an'izany tsy zay soratra masina fanoharana fotsiny an' jesosy iny fa tsy tokony anao an'izany tsy ameko marary tsy omena fa omena tsy valiana fa vavahany e foany mety tsy meko koa zany marariko ie tsy mamaly a tsy mamaly a raha tsy fananina mety mitovy hevitra amin'ny atala ihany angamba
Entina mivavaka eny le olonako. Arakaraka. Ya dia faliana raha ohatra ka zavatra tsisy dika ny veny amelenana anazy ho valiko koa. Dia miampy zany raha ohatra koa zave tsy fanahininy. Ieka. Ka olona ka ahoana re? Ka hoentin' le fahatsorana ka? Ie. Ah, mena ihany. Kristiana na zany? Kristiana na zany? Raha resina andavanandro, indray loha tsy fananiny anome tamena zany. Raha tsy fananiny moa inona ny azo atao anazy fa avela soma tsara izy. Raha ohatra ka izy fananina, ny mety angamba tenenina izy. Mpahafantara izy hoe tsy mety ho. Ohatra hoe efa zokinjokiny mba efa zokiny zao, ohatra hoe zanaka izy anahy efa zanaka anahy ve sanahy hame tanome tamena ny tenako. Ohatrohatran'izay zany ny azo avaly. Amin'izay zany tafiditra azy mba efa mitaiza lay olona zany tsy anao zavatra tsy mety. Zay zany jerena maholona zay tsy amaha kristiana zaho, zaho eny kristiana zaho fo tsy zay ny jerefantsika azy fa amaha olona fiarahamoniny. Omena anazy any ampany. Fa mahina no omena anazy? Resaka fotsiny zareo re dia misy raha vao zay oabolan'izay mantsy oampiterenan'izay mantsy ndraisina dia tsy maintsy resaka kristiana no resana kanefa raha tena aloha zao amin'ny kapobeny raha za aloha zany ohatrany ho sarotra amiko aloha zany jesoa zany hoe raha misy mamelaka ny akavanako zany dia omeko azy ny akaviana ny hoe aza raha misy mamelaka ny akavanako ka tsy sako le olona hopaiko izy. Zay ary dia nony izay fanamariana ny andro iraisam-pirenena iadina ny eritreritra izay journée internationale de la non violence moa no nato nanokafantsika izay ady hevitra izay hamarana fotoantsika ijery ny meteo. Ny betotoatra andro vinavina ho an'ny tontolo andro ny talata izao ary dia izao zerevantsika izao amin'ny ankapobeany dia ho sembanandrahona ny faritanin'ny Madagasikara ankoatra ny faritanin'ny Madagasikara ny ankabeazan'ny faritra eto Madagasikara ankoatra ny Mahajanga sy Toliary izany satria dia efa ndimby avokoa ny rahona sy masoandro any anany avaratra Atsiranana eto ampovoatany Antananarivo sy Antsirabe Fianarantsoa izy zany hoe tsy hisy aloha ny orana izay vinavinaina ny ankapobeany maripana dia andinina ny 5-30 degré ny ambanindrindra any Mahajanga izany ary 20 degré ny maripana ambanindrindra any Antsirabe no ahitantsika izany sy miposaka amin'ny 5:30 ny masoandro ary miletika amin'ny 5:25. Fa mazava e. Mazava dia mazava tokoa. Mamarana fotoantsika Francis. Ie, amarana fotoantsika rapitso fa telo ny volana Oktobra dia misy ihany koa ireo mpianatra hafa izay hiditra mianatra efa nisy ny fahatelo nisy ny mpianatra efa niditra ny anatra ihany koa androany raha ny ara-panjakana nisy ny fanambarana efa nataon'ny ministra aleo mba ireny noarahana atsaka ny sian-davany mihitsy aloha za aloha zany mombamomba n'izay zavatra izay foany satria misy antony ao za tsy hiditra hoe mahavita azy za tsy mahavita azy ny gouvernement dia tsy miditra amin'izay satria resaka politika raha vao zay fa matoa ireny olon-dehibe eto amin'ny firenena ireny no miteny dia misy antony eo satria ny marina rehetra amina toejavatra ohatra tony tsy fambara avokoa ianareo mety miasa saina hoe ahoana zao ny ankizy hianatra zao rapitso a fampidirana izy io ahoana nyresaka pesta so de fi ny atsa zany ahoana zao miparikininy eo tanimbarinandriny eo rapitso fa ampitady io dia anatitra mpianatra ao rapitso zao alohatsika isy resaka ry zalahy alohatsika hiresaka ho hitantsika eo nytoy ny rapitso zay ny avaritrika atreo ary zay vaovao izay maranantsika azy fotsiny dia ny fanambarana izay nataon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena satria dia marinareo no manontany an'izany atao amin'ny page facebook moa no ahitantsika an'izany Francis Turbo dia araka izany dia ireo EPP na erisekolom-panjakana izay nandrarahana fanafody aloha tamin'n'ity androany ity no miato ny fampianarana mandritry ny telo andro vitsivitsy any aloha izy ireto raha teto satria ny EPP
Andraisoro, ni Antsaronenana, ni eny Ambohimiandra, ni CEG Ambohimiandra ihany koa no nandrarahana izay fanafojera teto Antananarivo ireo izany no sekoly na koa efa izay miato mandritra ny telo andro ny akoatra izay izany dia manohy ny fianarana avy hatrany hatrany ny any Toamasina ihany koa Zavat Francis Turbo dia ny CEG Ratsimilao sy ny EPP Todivelona Raphael no miato mandritra ny telo andro satria nandrarahana izay fanafody izay. Ni tiko marina fotsiny ny fandrarahana ny fanafody dia ady atao amin'ny peste ady atao amin'ny parasy fa raha ny ady atao amin'ny peste dia any amin'ilay olona nisy an'ilay fahoriana sy an'ilay olona maty mihitsy no tena asiana karazana fanafody hafa indray mihitsy samy hafa ny désinfectisation sy ny pesticide hafa sy ny fampiasana ny désinfectant hafa. Ny pesticide dia ampiasaina hamonoana ny parasy ary ny désinfectant dia ampiasaina hiarovana ny olona efa nifandray tamin'ny marary noho izany pesticide kokoa angambo ty ampiasaina ity satria ny resaka momba ny DDT zay andre moto ministre hitako izy io tamin'ny atoandro mantsy sady henoko izy io a fa ny DDT a raha ny fahalalako azy a tsy ampiasaina intsony efa misy karazana fanafody hafa mahasolo ny DDT fa ny DDT efa nyraharahany OMS efa ela hoe tsy ampiasaina intsony fa manimba zavatra be indrindra ao anatiny zany ohatra ny trondro zay any anaty rano any a tsy maty vetivety ny herin'ny DDT fa tonga dia trany anatin'ny trondro sy ny vorona manidina mihitsy aza moa tratra ny DDT daholo fefa novainy io ka efa novainy fa dia mahiresa daholo tompoko ary dia samia matory ampilaminana fa aza matahotra an'izany fa miaina foana tsika e eny ary feloma tompoko a mitoetra ny fandarana eto amin'ny Dreamine rahampitso ny fotoana eto amin'ny logité mandra-piona mirasoa veloma tompoko Telma, Safite que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix, Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmène. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manoul Channel, ni logité. Esmia vous a présenté le JT. Mitsakitsako chinchin miaraka amin'ny logité na jio citron ndray zao ny vaovao vovotsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa a flair stylo pour tous manoratra tsara miaraka amin'ny stylo flair sy ny logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres,